fiadina enina amin'ny 50 sy roanjato sy valo arivo no miatrika ny fanadinana BEP na ny brevet d'étude professionnel ireo mpianatra fahatelo ao amin'ny sampam-piofanana teknika sy ny fampiofanana arakasa. Raha ity isa ity dia niakatra roa isanjato izany raha oharina tamin'ny taon-dasa. Androany no niatrika ny fanadinana BEP na ny brevet d'étude professionnel ny mpianatra taona fahatelo ao amin'ny lycée teknika sy ny fampiofanana arakasa. Mpiadina miisa 50 sy 200 sy valo arivo no voasoratra anarana sy miatrika izany manerana nosy izay miparitaka amin'ny ivom-panadinana misa 70. Nahitana fiakarana 200 izany raha oharina ny tamin'ny taon-dasa izay nahatratra 75 sy valo arivo. Adina moa zay a zay misoratra anarana zay hiatrika an'io dia eo amin'ny 8256 eo, zany hoe miakatra eo amin'ny 800 raha mihoatra tamin'ny nanoatra amin'ny taona 2016. Ka izany moa zany fanadinana ara-panjakana zany zany dia teo amin'ny fikarakarana dia ma ara-panjakana zany dia efa mipetrapetraka tsara zany a ny lazaadina ny toerana anaovana fanadinana efa tomombana daholo ary efa mivaotsika amin'ny telo zao moa zany defa miatika izany zareo ary taranga voalohany zay rana eran'ny Madagasikara koa moa zany dia malagasy i mitoviny izy rehetra rehetra dia malagasy natao izao maraina zao. Afaka miatrika ny sehatry ny asa avy hatrany na koa afaka mamorona orinasa ireo mpiadina afaka sy mahazo ny maripahaizana na BEP. Mitovy lenta amin'ny baka professionnel ny BEP satria dia samy manana ny kategoria 3 fa ny baka dia afahana miditra sy mifaninana amin'ny taona voalohany eny anivon'ny anjerimanontolo. Misy karazam-piofanana anankiray zany a zay milaza ny atao hoe fiofanana arakasa santatra na formation professionnelle initiale zay atao amin'ireo lycée technique manerana nosy ireo. Izy io dia misy fanadinana idirana amin'ny plasy voalohany zay natao a tamin'ny 29 raha vao tafiditra ao zany reo tanora reo reo ankizy reo a dia miofana manditra ny telo taona. Efa vita zay telo taona zay dia miatrika ty fanadinam-panjakana ty BEP ity izany zany. Raha tena jereva zany BEP dia karazana diplôma zay professionnel filazana azy zay mitodika kokoa eo amin'ny fiofanana ataon'ireo tanora reo any amin'ny lafiny pratika zay ahafahan'ireo mpianatra reo zany reo mpiofanareo hiatrika ny asa avy hatrany na eo amin'ny famoronana asa. Zay no ny io a nyraha jerentsika io BEP io zany a dia zay hoe ampianarina reo ankizy reo zany a mandritra zay telo taona zay a hifantoka BEP koa ny lafiny ara-pratika kokoa. Ary rehefa manao BEP zany dia mitentendia zay ho manao BEP reo ihany koa no aka ny atao hoe bakalorea professionnel. Mizara ho sektera 7 ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arakasa izay ahitana ny habillement, ny tourisme, ny art et technique, génie civil, industriel, agronomie ary ny tertiaire.